Raha mbola teto ianao, tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy ho fahatsiarovana ireo raim-pianakaviana izay efa nodimandry. Tononkalo nofidiko noho izao fetin'ny Ray izao satria iainako. Dada, raha mbola teto ianao, vao maraina dia natao arahaba mamy be sy sangy be dia be. Dada, raha mbola teto ianao, dia any ihany sy lalao no nifampiantsoantsika indray noho ity fetin'ny Ray. Dada, raha mbola teto ianao, dia tsy izao tononkalo izao no nosoratana maraina fa fitia no nozaraina. Dada, raha mbola teto ianao, dia ho anao no natao ny fiarahabana voalohany izay vao ny hafa sy ny tohiny. Dada, raha mbola teto ianao, dia nozaraina taminao ny hafaliana rehetra androany, fetin'ny ray rehetra eto an-tany. Dada, saingy ianao tsinona efa lasana, mandry miadana any am-pasana, dia tsy ary fohy sy tsy hay an-teny sisa hitsiahivana ireny.